ampanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny taom-pambilenkazo 2024 no antony voalohany voalaza fa nahatongavan'ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina tany Tolagnaro. Nanararoatra io fotoana io ihany koa anefa izy nitokanana fotodrafitrasa na nanamarihana fanombohana asa fanorenana fotodrafitrasa. Ankoatra ireo dia nitarika ny Lanonana fiaingan'ny Caravane du Sud na ny fifanjohin'ny fiara ho an'ny atsimo mitatitra fanampiana ara-tsakafo ho an'ireo mponina hiaran'ny tsy fanjarian-tsakafo sy tsy fahampitsakafo ny filohan'ny Repoblika. Vary, menaka sy voamaina rano sahaza ny fianakaviana enina alina isan'andro mandritra ny 570 andro misesy ny fanampiana ny ainga androany talata raha ny nambaran'ny profesora Antamary Daniel Flontina, mpandrindra nasionaly ny ofisym-pirenena ho an'ny sakafo. Anisan'ny tateriny ity karavanna ity ihany koa ny sorgho avy amin'ny mpiara-miombonantoka toy ny PAM, ny ONN sy ny CPGU, cellule de prévention et gestion des urgences, miaraka amin'ny foibe mpandrindrana ny asa miady amin'ny kere no hitsinjara izany fanampiana ara-tsakafo izany. Amin'ny fitora hariva eo raha ny vinavinany ao amin'ny sampana famantarana ny toetry ny andro no heverina Hiditra an-tanety ao amin'ny distrikan'Antalaha manodidina ny faritra Masoala ilay rivodoza Eloise. Efa teo amin'ny 730 kilometatra atsinanana Antalaha no nisy azy tamin'ny 4 ora tolakandro raha ny sary nampitainy zanabolana. Efa nahazo filazana fanairana mena midika fa efa miatra ny loza ny faritra Sava, Herimanana, ny faritra Analanjirofo sy ny distrikan'ny Bealalana tsara ary be fandrina avaratra. Fanairana mavo midika loza mitatao kosa no azo ny distrikan'ny Toamasina voalohany sy faharoa ary ny faritra Alaotra. Manentana ny mponina ho maily no ny loza mety ho ateraky ny rotsakorana mafy sy mahery koa nefa ry zareo ao amin'ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro ary sekana azo filazana fanairana mena sy mavo ny faritra avaratry ny nosy Herimanana no ny ahina fa abetsaky ny rotsakorana. Efa fiara tsy mataho-dalana iray no nentin'ny rano trambo tao an'ny tomboka antsiranana faharoa io talata folakandro io ka voalaza fa mpandeha roa no naratra ary mpandeha roa no tsy hita popoka fa mbola karohina no io loza io. Herimanana Razafimahefa, olona Voafidy tao amin'ny faritra Antenimieran-doholona tamin'ny alalan'ny vondrona isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina no lany io filohan'ny Antenimieran-doholona. Izy no hany kandidata amin'izany fifidianana izany ka vady 12 amin'ny 12. Mpitondra tenin'ny Andry Rajoelina tamin'ny nahakandidahany ity farany ho filohan'ny Repoblika izy. Efa nitana ny toeran'ny sekretera jeneralin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena talohany nahalany olona azy. Pikambana tao amin'ny fahefana avo ny tetezamita avy eo mpanolotsaina ambony tetezamita ny taona 2024 hatramin'ny 2022. Pikambana ao amin'ny antoko grade iloafo efa sekretera jeneraly ny ministeran'ny angofo sy ny arenak'ibony tany tamin'ny taona 2022.